Notanterahana androany teny amin'ny foiben'ny Airtel tetsy Ankorondrano ny fanaovan-tsoniam-piaraha-miasa teo amin'ny Airtel Money sy ny Amit ho fanamorana ny fandoavana ny latsakemboky ny mpiasa no votoatin'ity fifampiaraha-mpiara-miasa iray ity. Ho afa-pahasahiranana manomboka izao ireo orinasa mpikambana ao amin'ny Amit na ny Association Médicale Interentreprise de Tananarive amin'ny fandoavana ireo latsakemboka saran'ny fitsaboana azy ireo. Afaka aloa amin'ny alalan'ny Airtel Money izany manomboka izao. Tontosa io maraina io ary ny fanaovan-tsonia fiaraha-miasa teo amin'ny Airtel sy ny Amit. Ny tombony ho an'ny Amit izany amin'ny fampiasana ny Airtel Money dia ny fanalana ny fahasahiranana ireo mpikambana ao aminay amin'ny lafiny fivezivezena. Raha ohatra mantsy handoa cotisation ao amin'ny Amit izany dia manatona ao amin'ny foibe Behoririka. Amin'izao fotoana izao izany raha ohatra ka mampiasa ny Airtel Money dia eny amin'ireny toerana misy ny cash point Airtel Money no azo aloa izany ny cotisation na eny amin'ny eny anivon'ny centre Amita izay misy azy no andoavana ny cotisation, dia tsy mivezivezy ireo le mpikambana fa tonga dia afaka mandoa avy hatrany amin'ny alalan'ny Airtel Money ny cotisation. Ho toy ny asa sosialy sahanin'ny Airtel izao fiaraha-miasa izao, hoy Ramatoa Dina Malé, talehan'ny Airtel Money. Fanohizana ny fandaharan'asan'ny Airtel izay hoe mitondra manao fanasoavana ho an'ny mpiara-belona aminy na antsointsika amin'ny teny vahiny hoe responsabilité sociale d'entreprise. Hitanareo angamba ny Airtel Village herinandro vitsivitsy lasa izay nitondra fitsaboana sy fanampiana ho an'ireo olona amin'ny faritra sahirana ny Airtel Madagascar. Anio izahay ato amin'ny Airtel Money dia mametraka fiara-miasa miaraka amin'ny Amit ho an'ny hanamorana ny fitsaboana ho an'ireo mpiasa, na izy mpiasa amin'ny orinasa na izy olona miasa tena. Azony atao izany manomboka izao ny manokatra couverture médicale eo amin'ny Amit ary izany dia azo aloa amin'ny alalan'ny Airtel Money. Orinasa miisa 750 eo ny mpikambana ao amin'ny Amit amin'izao fotoana izao izay misy mpiasa manodidina ny 2030.